Efa tokony vitanareo amin'izay aty an, tokony efa miditra amin'ny asa magnaraka nareo. Moi? Zavo baka paozinao eh, mahamenatr'olona. Mahamenatra ahoana? Zany hoe miasa fa tsy taiza e. Indry zao tsy ampy karamanao lesa tany barika agny io ino? Kafa ihany ny tena manao azy ko. Sady ny mpiasa koa tsy maintsy araha-maso. Miaraka amin'ny teint paraky be amin'io marikoriko. Efa io no nahaizanao anah ka tsy tokony asiana olana e. Mindao anao misasa. Maninona anao? Tsy maninona ka. Ianao mitomany fahatany karaha io toa. Anao ka aza mivady inona mitomany anao? Tsy maninona hoa. O Ralala, o Ralala, inona ianao io, io. Iza? Nomena e. Ary izy iny lehilahy iny? Oho, tsy fantako, namany angambany. Miditra firy rahampitso? Miditra Zay. Dia ahoana raha tara? Tsy tara izany aho fa mandeha. Zany e. Izy io. Nanao ahoana ty? Izy io! Izy ry neny no nala miaraka amiko. Ary mahafantatra tompoko. Izao no teneniko anao an. Ajanony manomboka androany ataovy farany sady voalohany fanadalanao an-janako raha tsy te ho any ambany tsinanana ianao. Fa nga izy moa manadalana ahy? Manginy ndry. Hianatra koa ny andeha hianatra hivoaky ny trano e. Tsy hitady lehilahy akory. Ary aleo miditra any an-trano. Aleo miditra any an-trano. Miova koa ny discipline manomboka androany. Miditra. Lasa koa lahy mandeha fa sao vonoin'ny vadiko ao a. Ino koa zaka sitrikinao tena? Tsisy niniana re a. Tsisy niniana? Ino miteny anao sary ty mbola tazomina anatin'ny trano ty ato? Dada sa zanako anie iny e. Ty tsy haiko donto saina mihitsy ty. Ko mbo misy hafa koa basy ameo anakahy aty mety koa. Oh zaho ialao, zaho ialao, zaho ialao. Hay. Mandehana anao mitomany amin'olo jiaby lasa morgue jiaby any io tsy haiko vendrana ty. Tapitapy tsisy jery mihitsy. Mama. Toa tonga tsy nampiomana. Toa lasa mena paraky. Herijika io mama. Tsy tian'i Pape izao zavatra ataonao izao a! Manao ahoana aloha ny tany e? Vita ka. Ka ho avy Papa dia izay no hiverenako. Tsara kosa izany. Dia oviana hono Papa no tonga? Tena mbola tsy fantatro. Fa ahoana? Mila manambady amin'izay elah. Dia hanao fomba fotsiny izay dia rehefa avy eo Dada mandeha moa izaho manao ny asa aty. Nareo koa izany efa dodona mihitsy. Soa ihany aloha fa efa misy vonona e. Fa angaha efa fantatr'elah? Efa ao. Clara! Inona? Avia aloha ianao aty. Manahoana? Izy mamako. Dia izy Clara fofombadiko. Faly mahafantatra. Avia ianao aty. Tarika lehilahy aty an-tranoko sahady. Dia inona izany izao ilay mampivindavinda? Tsy tokony ataonareo ohatr'ireny ny sipako. Mbola vao iny ary nanaovako anazy fa raha iny mbola miverimberina eo, ataoko tsy mahita izay asian'ny tongony iny. Ary iza moa niteny taminao fa mahazo manao sipa ianao? Izao ilay izy ry Nomena a! Tsika manana ny fomban-drazantsika izay tsy azontsika dikaina mihitsy fa raha mandika an'io tsika dia hiharan-doza tsika mianakavy. Fomba inona? Tandremo! Fady natolotra akia ny filazana azy ah. Dia izay fianakaviana retraretra tsy manaraka an'io ah, maty tanora daholo. Sa ndry te ho faty tanora ah. Dia izaho koa izany eritreretinareo hanao an'izany? Tsy hoe eritreretinay hanao an'izany ndry. Fa mbola kely ndry dia efa nahavita an'izany. Ka za efa miaraka amin'iny olona iny. Dia raha miaraka amin'iny olona iny dia maninona ha? Tsy mety amiko izany ko. Dia efa miteny aho zay a! Dia efa miteny aho a! Za be famaliana kely mihitsiny. Rehefa fomba dia fomba, tsy maintsy arahana. Baiko koa izany fa tsy fiangaviana. Fa fofombadinao ahoana moa io ry Bera? Ka io ilay olona miaraka amiko. Asaivo mandeha any io fa tsy mila an'io aho. Sady tsy te ho taranaka vozona hiaraka aminao ato aho. Fa nga izy ity vitan'izany? Aza mody adala eo ianao. Tsy mety ange izao zavatra ataonao izao e! Mbola le resaka fomban'i papa ihany ve? Sao dia mieritreritra ary ianao fa afa-miala amin'izany? Sa ianao te ho taranaka voaozona? Fa nga io izao mety andeha ao na ho trongisina ary? Hainao ny nampiditra azy tato dia tsy hainao ny namoaka azy? Ary tsy mila an'izay resaka izay miverina intsony aho. Hay tonga elah. Nanao ahoana ny tany am-pianarana? Fa maninona ianao? Tsy maninona. Izaho mandainga Naly a. Fa za maninona e? Misy mahazo anao mihitsy ka. Tantarao an'i Neny haingana maninona ny zanany? Mba tantarao anah hoe ry Neny ny fiaina fiarahanareo sy Dada tamin'ny mbola vao niaraka tamin'izany. Tsy azoko koa izany zavatra lazainy izany. Nareo koa ve mba sakanana ny fiarahanareo sa ahoana? Mbola tantara lava be re izany ry Naly a! Ka mba tiako ho fantatra ko. Sady hatramin'izao anie mbola tsy noteneninao amiko foana ny tena marina momba azy e. Aza maika fa mbola ho fantatrao ihany re izany a! fahafantarana an'izao neny a. Eo aloha ianao fa hijery sakafo fa may ny laokantsika. E! Inona no ipetrahan-dry eo? Tsy haiko. Asa ino agnaran'ny raha ipetrahako ty. Ataoko fleur, tsy fleur, ataoko tamboho, tsy tamboho. Tsy haiko na seza angamba. Za tsy anaovana valy braingina a! Viavy ty ve misy problème? Lasa dia mivoaka any. Ampianaro fahalalam-pomba hely mamanao Bera a! Sauvage loatra. Zany aloha anao mody fa mbola hiresaka zay. Hody akaiza? Za mantsy efa an-tragno. Tsy mila mahita an'io intsony ny masoko miverina eo. Roay any io! Hum. Za koa miverinao te hitanao. Bonjour Neny. Bonjour. Fa maninona e? Marary ny lohako. Marary andoha koa ve dia mitomany e? Misy inona Neny a? Tsy misy niniana Tamby a. Andehana mianatra. Ah, za tsy hanan-tsara tsy lazainao amiko hoe misy inona aloha ka. Tsy misy niniana hoa. Andehana aloha mianatra sao tara. Rariva tantaraiko. Fa niady nga nareo sy dada e? Hum, tsy niady izay ka. Malahelo fotsiny aho. Aha. Mba anniversaire kosa ve ry neny rahampitso dia neny mitomany. Tamby a! Tsy nilahy ve raha ohatra ka nanana zandry elah? Zandry? Za nge ry neny efa lehibe e, mba menatra namako aho. Ka tsy hoe izao nge akory izay vao hiteraka e, fa raha nanana zandry elah tany aloha tany. Monica! Fa inona kely le fomba? Vady natolotra izany. Vady natolotra ahoana koa? Mbola kely hono dia efa ny ray aman-dreny ihany no manolotra izay vadinao rehefa lehibeko. Aza manaiky an'izany. Ny olona taloha manao an'izany fa tsy ny olona amin'izao. Ka efa noteneniko ne ry zareo e! Fa izay mandika an'izany fomba izany hono dia maty tanora na hiharan-doza daholo. Shh! Fandrebirebena saina fotsiny izany chérie a! Ka raha izany no tena misy dia inona no atao? Tsy manaiky tsotra izao dia izay. Karaha olo mirediredy anao karaha olo delira tsy haiko reny. Dada a, miresaka fotsiny izy e. Ndao mianatra tsy ho tara e. Andao anao mianatra. Zay neny a, Rariva tohizantsika le resaka teo. Rariva. Iny koa moa kabary nambaranao azy teo iny. Fa za maninona? Minehanehama anao manambara aminanazy fa izy nisy anabavy taloha. Ampahitako anakay ianao. Ela izany ry Maman Bera. Nankaiza foana? Ela mihitsiny. Tsy izany fa manamboatra trano ao amin'ny ville ao izay. Dia izay no maharaikitra sady ny asan'i Dadamibera koa mila araha-maso dia izay no mahatonga anay tsy hitahita mihitsiny. Taona e! Fahasoavana daholo akia izany Neny a! Ireto zanatsika ireto ihany ange nipopopoana ohatr'izao e! Sahany mihitsy. Ny amin'izay indrindra no nangatahako fihaonana aminareo mivady. Satria ho avy izay hidinika ny raharahan'ny ankizy tsika. Hay! Fa angaha atao sahady angaha? Ohatray. Fa angaha mbola tsy vonona indray? Nenay ange. Ka na mbola mianatra ary izy tsy maninona izany. Ny ray aman-dreny no mifampiresaka dia ny ankizy manaraka. Fa izao aloha, efa mba niresahanareo marina ve aloha izy amin'ilay zavatra? Efa niresahanay izy, efa vita daholo ny resaka rehetra rehetra, efa milamina tsisy olana. Ny antony anadihadiako an'izay mantsiny dia izao, ka raha sanatria tsy tanteraka io an, dia tena hisy fiantraikany be amin'ny tokantranoko, satria Dadamibera tena mitana ny fomban-drazana. Ino tsara amezagny raha ty ataon'i mamanao aminah io. Ka zay mihitsy no tonjako anao aty. Resaka mantsy tsika amin'izao. Tsy tiako mantsy raha any an-trano miresaka an'ilay izy. Fa misy ino? Ho avy ny papako. Nefa izy a be fombafomba be. Dia ino idiran'ny mamanao tsy tiana amin'izany? Hitanao Clara? Tsy afaka miaraka intsony tsika. Ino? Ampody anay ledy raha volagninao azafady. Matoa nge zany tonjanao aty tsy hiady intsony e. Fa miresaka tsotra. Tsisy rarahiko anjagny, ke ino zagny fiheveranao anah? Ka tsy miankina amiko le izy fa miankina amin'ny ray aman-dreniko. Zay hono aho tsy mahazo misafidy vady. F'efa misy vady atolotra. Tsisy rarahiko anjagny. Ary volagno tsara am papanao sy mamanao koa fa fombany zegny fa tsy fombako. Koa misisika aminjagny koa anao de hitaloako tsara. Mama Bera, tsika anie olon-dehibe mifanaiky e! Zay tsy manao resa-jaza zany. Ny anay rehefa eny a dia eny, rehefa tsia dia tsia. Izany indrindra. Dia ahoana hozy izy? Ah! Ny anay ange nomena zaza tsara taiza e! Izay teninay ray aman-dreny ihany hoe ity ny lalana mety aminao a, ity mahasoa anao, ity tokony ataonao a, dia efa ekeny izay. Nahazo kosa izany ilay bera keliko. Nahavoa mihitsy ka! Fa saika mba hitondra an'ity hoa zahako mba ho fanampiana moa. Sady hiomananareo le amin'ny sabotsy. Kely dia kely a! Misaotra tompoko. Tsy kely ity fa be da be fa dia misaotra indrindra dia. Ny andro moa sady mihariva, ny zavatra atao koa mbola be dia be fa dia hangata-dalana angambany. Alao kosa raha mba miara-misakafo ah. Fihaonana anie tsy mihoatry ny ohatr'izao e. Nazotoa aloha, alao miara-manatitra an'ireto aloha e. Neny! Ahoana? Aiza ny dadako? Fa inona koa ity mahazo anao? Valio fotsiny aho e! Aiza ny dadako dia iza? Nomeno! Afingendry e! Afaka ety fa misy dinidinika kely a. Ary iza no nanatitra an'io teo? Nody irery izy ko. Nga sa manatitra azy eo intsony ilay lehilahy tsisy atao iny? Zao ty a, misy dinidinika kely. Tandremo ny ray aman-dreny zany a, tsy maintsy mijery foana aiza ny mahasoa ny zanany. Azon-dry zany e? Dia rehefa mifandinika izay sy dada dia te hampiomana an-driaka izy izay a. Hoe miomàna ry fa ho avy eo ny rafozan-dry amin'ny herinandro. Hidinidinika ny raharahanareo. Nanomboka oviana indray ianao no tsy mahalala fomba ohatr'izao? Aza mamadika resaka e! Sa tsy manana tsy manana dada ah? Tsy mbola fotoanan'izany izao ry Naly ah! Tsy hiteny izany ianao! Tsy hiteny! Nariana ianao raha tianao ho fantatra e! Sa heverinao hafidiny ho ahy koa izao? Isan'andro izao ianao dia faly hanome tsiny ahy foana. Za kosa aloha ry neny tsy miditra amin'izany a! Inona no tian-dry tenenina? Ka za ve efa miaraka amin'iny olona iny dia sady nenareo olona tsy fantatro akory. Ka omena herinandro ianareo hifankalalanareo ao aorianan'ny dinidinika. Izay koa ange efa mahafantatra hoe olona tsara izany e! Tsara aminareo izany fa tsy tsara aminà. Moramora ndry a! Vera a! Avia aty aloha. Ahoana mama? Miomàna ianao fa ndeha hidinika an-draharahanao tsika amin'ny sabotsy. Za maverinao miasa aloha amizegny. Ha! Fa misy miresaka aminao nga iaho? Tsisy idiranao mihitsy ny resakay aty. Zao volaniko aminao, zegny raika tsika empaka. Olo lefaka anao za niakatra tam zanakanao teto. Ajanony aho zany mama. Tsy hitako izay mamaika anareo amin'izany. Bera! Sa anao nanipaka ny fomban-drainao? Vehivavy tsisy dikany ohatr'izao ny ambana ny fomban-dray. Hum. Tsy tianao zanakanao satria tsy sauvage karaha anao, tsy zegny? Akombony ny vava. Vavako aminakahy ty, za fo mahay fampiasako izy. Hitanao izany? Za no vehivavy ho vadianao. Nareo ihany no mandrangitra azy eo. Allô? Aiza ianao? Tsy avelan'i Dada sy Neny mivoaka ato an-trano ato intsony aho. Ka ho avy aty hono izany olona izany hiseho rahampitso. Na tsy hanaiky ary nge za dia forcer-ndry zareo eo foana e. Taty. Tady an'ohatra anà. Iza no telefonena teo? Za angaha niantso? Vety aty. Iza no nantsoina teo? A? Tsy niantso izany aho a! Zaza mba andikana. Dia miteny moramora aho zay. Za nge kely vao lehibe e! Tsy tonga dia mivaingavainga be ohatr'izao aho akory. Ka efa hoe za tsy hanambady an'izany olona izany. Ha! Rasolo a! Ahoana Lalala? Tondray tady aty, sao dia tsy tratran'ny rapitso eo ty. Tsipatsipana e aho e! Tsipatsipahy aho. Inona no nataony teo? Tady adika ny fomban-drazanako. Eo, alefa rangahy fatory a! Ary mangidy fa tsy ilaina mitomany ao. Fanambady rapitso mbola be ranomaso ohatry ny inona ihany. Ampio indray mandeha. Ataovy mafy e. Zay. Monica. Karakôry moa fanomananao fety iny? Miara-misakafo fotsiny tsika fa angaha moa misy fety inona? Ka ty donc mifanambady fahatany karaha io to? Ata fombanakay tsy hainao? Maninona anao? Tsy maninona ka. Ianao mitomany fahatany karaha io to. Ahoana? Zany ny asa fa tsy taiza e. Indry zao tsy ampy karamanao olona isan-tanimbary akagny io ino? Ka hafa ihany ny tena manao azy ko. Sady ny mpiasa koa tsy maintsy araha-maso. Miaraka amin'ny taim-paraky be amin'io marikoriko. Efa io no nahaizanao anah ka tsy tokony asiana olana e. Mindao anao misasa. Efa tokony vitanareo amin'izay aty an, tokony efa miditra amin'ny asa magnaraka anareo. Moi? Zavo baka paozinao eh, mamenatr'olona. Mamenatra. Anao ka aza mivady inona mampitomany anao? Tsy maninona hoa. O Ralala, o Ralala, inona ianao io, io. Iza? Nomena e. Ary izy iny lehilahy iny? Oho, tsy fantako, namany angambany.